Efa manolotra ny arava tompoko lasy tompoko vavy ambany hatrany ny tsindry ny atmosfera. Noho izany dia miakatra ny hafanana eto Madagasikara indrindra ny amin'ny morontsiraky ny nosy iray manontolo iny. Etsy an-danjana koa dia miandrandra oram-baratra ny faritra Melaky sy ny faritanin'Antananarivo amin'ny fiandohan'ny herinandro avy izao indrindra ny amin'ny takariva sy ny amin'ny alina. Izay no mikasika ny fa toy izao ny antsipiriany amin'ny toetr'andro no vinavinaina ao amin'ny rapitso fa 9 ny volana septambra 17 amby roa arivo. Ho amin'ny rapitso maraina dia ahitana andian-javona ny faritra Mangoro, ny faritanin'Antananarivo ary ny faritra Amoromanisy Otmatsiatra. Anorana tandrifin-drahona kosa ny Avadovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana ary maina ny andro ny amin'ny faritra Sisa. Ho amin'ny rapitso tolaikandro dia ho lalovandrahona ny faritra Analanjorofo sy any Tomas Nandy fa iseho kosa ny orana tandrifin-drahona amin'ireo faritra voalaza teo ireo indrindra ny amin'ny takariva sy ny amin'ny alina. Ahitana herika manify ny amin'ny alina ny faritra Alaotra Mangoro sy Manoriny ary Obalika be ny masoandro ny amin'ny faritra Sisa. Ny antsipiriany amin'ny maripana no tombatombanana ao amin'ny rapitso izay miakatra araka ny voalaza tery am-piandohana ao amin'ny maraina dia 7 hatramin'ny 12 degré ny aty amin'ny faritry ny Atitandy, ny morontsiraka Atsinanana mandina 5 hatramin'ny 20 degré celsius ary ny morontsiraka Andrefana 17 hatramin'ny 20 degré celsius. Ho amin'ny rapitso tolakandro izay ny maripana voatombatomana ny faritanin'Antananarivo sy Fianarantsoa dia eo amin'ny 20 hatramin'ny 30 degré any Maheva-Tanàna no ahitana ny taremarika ambony indrindra araka izao hitantsika amin'ny sary menamena be izao 4 amin'ny 30 degré celsius. Raha evoaka ivelan'ny Gasikara ianao dia Ibalika be ny masoandro amin'ny rapitso any Johannesburg sy Komorandy, ifandimby amin'ny rahona izany ny Seychelles sy ny faritry Nairobi ary Milan sy Maurice ary Bangkok. Anorana tandrifin-drahona ny La Réunion sy Paris. Dia izay tompo-plasy tompom-bavy no azo mirosoantsika mirary anao farany herinandro mahafinaritra izay ary manome fotoananao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.